Tonga soa eto amin'ny Sarihiny Mandrakizay. Hahafinaritra mihitsy ity fianarana ity. Mahafinaritra satria ny fanan'Andriamanitra no mifehy satria asesiky ny tenin'Andriamanitra mandrakizay ity. Inoako fa tahaka ny nitranga tamiko ihany, niova tanteraka ny fiainako. Fiatraikan-javatra tsy toy ny nataon'ny boky hafa hatramin'izay niainako no nataon'ity boky ity. Hitranga aminao ihany koa anie izany. Nahoana no manan-danja ny miresaka momba ny mandrakizay? Holazaiko aminao ilay izy. Ambaran'ny Baiboly fa ny fitsarana mandrakizay sy ny valisoa dia abidim-pianarana fototra an'i Jesosy Kristy. Eritrereto ny zavatra azonao avy tamin'ny ambaratonga fototra, mamaky, manoratra, manala ary manampy. Ya, alaivo sary an-tsaina amin'izay ny mandrato fianarana nefa tsy mahay mamaky, manoratra, manala na manampy. Izany no zavatra ataon'ny Kristianina amin'izao fotoana izao, mba manangana ny fiainany nefa tsy mahalala izay momba ny valisoany sy ny fitsarana azy mandrakizay. Ahoana izany ny fomba hananganantsika ny fiainantsika? Na za koa raha mba nanontany, hoy aho hoe, ahoana izany ny hizarako an'ity zavatra ity amin'ny olona? Hoy izy hoe, mamorona tantara. Dia tantara mitentina 80 pejy atao hoe Afa-bela no nipoitra. Manan-danja mihitsy ny famakianao na ny fihainoanao an'io. Ny zava-dehibe iray ihany koa dia ny famakianao an'ity boky ity. Lesona enina misy 30 minitra isany avy ny iarahako aminao eto fa mihoatra ny 400 ora ny laniko nanoratana an'ity boky ity ary ity ny boky lava indrindra izay nosoratako. Betsaka ny zavatra amin'ity boky ity izay hanova manokana ny fiainanao amin'ny fomba izay tsy mbola niainanao hatramin'izay. Andao ary tsika hiditra amin'ilay fahamarinana izay tena manova fiainana. Sarihiny mandrakizay. Eny ary, tonga soa eto amin'ny fandinihana ny sarihiny mandrakizay. Tena mientanentana be mihitsy aho. Namana maro avy amin'ny toerana maro samihafa tahaka ny avy any Canada, Hong Kong, any Colorado miaraka tonga eto mba hiresaka momba ny antsoina hoe sarihiny mandrakizay. Hitanao, rehefa niresaka tamiko Andriamanitra dia nasainy nanoratra an'ity boky ity aho. Maro aminareo no mahalala fa 19 ny isan'ny boky izay nosoratako, fa izao no tsaroako, rehefa nanoratra aho, tsy misy boky hafa nandona be ahy mihoatra lavitra an'ity boky ity, ary tsy maintsy lazaiko satria mankalaza ny fahafolo taona izany izahay amin'izao fotoana izao, ary tsy maintsy lazaiko fa tsy mbola nisy fijoroana vavolombelona nanova fiainan'olona marobe tao anatina lesona tokana izany afa-tsy ity. Maninona moa no miresaka momba ny atao hoe mandrakizay tsika? Maninona? Izany hoe maro aminareo mieritreritra hoe tsy betsaka ny zavatra tsy maintsy mbola ataoko amin'ny fiainako. Eny ary izao, rehefa manana fomba fijery ny mandrakizay ianao, sady izao koa, mandeha mitety tany aho dia mahita kristianina maro izay ny fomba fijeriny dia 80 90 taona. Rehefa fomba fijerina 80 na 90 taona no jerenao dia hafa ny fomba fandraisanao fanapahan-kevitra, hafa ny fomba fahitanao zavatra. Tsy hanam-paharetana amin-javatra ilaina hanananao faharetana amin'ilay fomba fijery mandrakizay ianao, ka manan-danja mihitsy izany ny fahitanao mpino ny fiainantsika tsy avy amin'ilay 80 na 90 taona, fa avy amin'ny fomba fijery ny mandrakizay nijerentsika azy. Ny zavatra voalohany tsy maintsy ataontsika izany dia ny miresaka momba ny mandrakizay. Andao hiresaka momba ny mandrakizay àry. Joba, toko fahenina amby telopolo andininy fahenina amby roapolo. Soratra masina mahafinaritra be izy ity a! Tsy misy afaka manomboka mahatakatra ny mandrakizay. Nieritreritra an'ity aho dia hoy aho hoe aleo aloha jereko ny dictionnaire fa raha tsisy mahatakatra ilay izy, inona izany ny ambaran'ny dictionnaire amin'ilay izy? Tena gaga aho. Dia nijery ilay dictionnaire maromaro aho izany an, ambaran'ny dictionnaire anankiroa malaza momba ilay izy an, ny voalohany dia izao, fotoana tsy misy fetra. Ny faharoa kosa milaza hoe fisiana miseho any ivelan'ny fotoana. Dia sady nanipy tanana nilaza hoe, Fa maninona no tsy mampametra-panontaniana antsika izany? Ny tiako ambara hoe alaivo sary an-tsaina hoe misy boky anankiroa ara-tsiansa milaza hoe ny trondro dia zava-manan'aina misy taolany miaina any anaty rano. Diksionera anankiray kosa milaza fa io dia any ivelan'ny rano no miaina. Dia hoy ianao hoe, Ah! Andao aloha hadihadiana mihitsy sady atsipitsika ilay boky, marina? Ary maninona moa no tsy izany ny ataontsika amin'ity ihany koa satria tsy misy olona afaka mahatakatra ny antsoina hoe mandrakizay. Alao ange hoporofoiko aminao ilay izy. Alaivo sary an-tsaina ny atao hoe tsy misy fetra, ao ve? Ny saintsika dia tsy mety mahatakatra ny resaka mandrakizay. Eritrereto fotsiny hoe aiza moa izany ny faran'ny tsy taka-maso sy ny taka-maso? Aiza ilay izy? Misy rindrina ve any? Dia inona no nanamboarana an'ilay rindrina? Dia io ve no tena faran'ny tsy taka-maso? Dia tsisy toerana intsony izany amin'ny faran'ilay tsy taka-maso? Tsy azonao eritreretina izany ny faran'ny tsy taka-maso. Eritrereto fotsiny ny momba an'Andriamanitra e! Miezaha mieritreritra momba an'Andriamanitra, tsisy fiandohana. Tsisy namorona izy, tsisy ray, tsy nisy reny, tsy nisy fiandohana. Ny Salamo faha-90 andininy faharoa dia milaza hoe Andriamanitra ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Ahoana ny ahafahan'ny saintsika mandray an'izany? Fa ity no tena mahagaga, Ny zavatra tsy takatry ny saintsika dia napetrak'Andriamanitra ao am-pontsika. Marina izany satria ny Mpitoriteny toko fahatelo andininy faha-11 dia milaza hoe fa nataon'Andriamanitra ao am-pontsika ny mandrakizay. Mahagaga izany! Izao no mahatonga ny Salamo milaza ao amin'ny toko 14 andininy voalohany hoe, Ny adala manao anakam-po hoe, Tsy misy Andriamanitra. Tsy milaza izy hoe ao an-tsainy. Izao a, misy athée, olona tsy mpino an'Andriamanitra, ao anatin'ny fony ao izy tena milaza mihitsy ny fony hoe tena misy Andriamanitra. Eny ary, izay mivady dia manana namana efa lasa any amin'ny Tompo izy amin'izao fotoana izao, fa taona maro lasa izay, mpandidy anisan'ny tena mahay be tany an-dafy izy io, ary raha marina tsy mpino ny fisian'Andriamanitra hiringiriny mihitsy izy io. Raha ny marina dia raha misy olona mitory teny aminy dia alainy ny baiboly dia atsipy dia hitsahany. Dia nisy fambara tamin'ny vatany iray andro izay. Izy moa dokotera dia tonga dia fantany avy hatrany ilay izy dia nandeha nody an-tanindrazana izy nankany amin'ny dokotera namany dia nodidiana izy dia tsy maintsy nakatona haingana dia izao lazain'ny dokotera, Soniavy izay azonao soniavina, ataovy izay azonao atao fa latsaky ny 24 ora sisa ny iainanao. Dia hozy ilay namana io hoe, izao no lazainy, natory teo am-pandriana aho dia izao no tonga tao an-tsaiko tao, andeha hody aho izany izao kanefa tsy ilay tena trano no alehako. Ka tsy mahagaga ve izany? Hitanao, indroa maty izy tamin'izay alina izay dia nisoritsorita mihitsy ny zavatra niainany tany amin'ny helo. Tsy omeko anao ilay izy. Dia mbola niezaka namelona azy moa izany indroa ny dokotera tamin'izay fotoana izay, dia misy iray tamin'ireo namany ireo no nanampy azy handraisany an'i Jesosy ho Tompo, dia hozy izy mantsy azy hoe, Tianao ve Jesosy ho mpanasitrana anao? Dia hozy izy hoe, Ya! Mazava ho azy! Ary dia nivoaka ny hopitaly izy, telo herinandro taty aorianan'izay, dia mbola velona an-taonany maro mihitsy izy nijoro vavolombelona Jesosy Kristy. Ao a! Noho izany, ny adala izany no manao anakampo hoe tsy misy Andriamanitra satria ilay zavatra efa napetrak'Andriamanitra ara-bakiteny ao anatiny mihitsy no laviny. Tsy misy azo ialan-tsiny mihitsy. Asehoko anao amin'ny lesona manaraka izany. Andao ary ho fantarintsika ny atao hoe mandrakizay. Fomba tsara indrindra hanaovana ilay izy dia izao, aleo vakiako mihitsy ilay boky misy ilay famaritana satria ora fisaintsainana koa mantsy izao. Ao ve? Ny mandrakizay dia tsy manam-pahataperana. Tsy misy farany. Kanefa tsy resaka fitsaharana ara-potoana ihany izy io satria tsy manaiky fotoana izy io, fa ny fotoana no manaiky azy io. Tsy ho hitanao tsara ny momba mandrakizay raha toa ka ao anatin'ny fe-potoana sy ny tsy manam-petra no ijerenao azy. Mba hahazahoanao fitazanana tsara indrindra momba mandrakizay dia tsy maintsy mijery an'Andriamanitra tsika. Andriamanitra dia tsy voafetra amin'ny heriny, ny fahatsarany, ny fahalalany, ny fahendreny, ny fahatakarany. Izy no nampisy ny tenany, satria Izy no efa Andriamanitra ary mbola Andriamanitra mandrakizay. Rainy mandrakizay no iantsoana azy ao amin'ny Isaia toko fahasivy andininy fahadimy. Rainy mandrakizay mihitsy no iantsoana azy ao amin'ny Isaia toko fahasivy andininy fahadimy toy ny amin'ny dikanteny malagasy. Antsoina hoe Mpanjakan'ny mandrakizay kosa izy ao amin'ny Timoty voalohany toko voalohany andininy fahafito. Ary izay rehetra maharitra mandrakizay dia hita ao aminy. Ny mandrakizay tenany mihitsy no hita ao aminy. Izay rehetra ivelany misy azy dia tsy maharitra sady mbola hiova. Mbola hitsahatra daholo ny zavatra rehetra toa miendrika tsara, mihaja, mahery, mahery vaika sy maharitra. Ny zavatra lazain'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Tsy mahay mandainga Izy ary tsy mandika izay lazainy. Tsy hisy fiovana mihitsy ny zavatra izay lazainy. Raha tsy izany dia tsy maharitra mandrakizay Izy. Eritrereto tsara ange izany e! Mandrakizay daholo izay rehetra momba an'Andriamanitra, anisan'izany ny fitsarany. Sarotra amintsika ny mahazo an'izany zavatra izany noho ny fiarahamonina misy antsika izay ahitana lalàna sy fitsarana izay miovaova. Tiako tenenina hoe vao tsy ela aho izay nijery tamin'ny internet, nisy lehilahy 52 taona nisora-tena ho zazavavy kely enin-taona. Manao akanjo kely mahafinaritra izy dia fatorany Tahaka ny rambo-kisoa ny volony, dia mitazona saribakoly kely izy, dia nariany ny vady aman-janany, dia mipetraka amina olona anankiray izay mitaiza azy ataony hoe ray aman-dreny izy. Mitondra tracteur izy, dia manao ankizivavy kely enin-taona izy amin'ilay izy. Fa ny fanontaniana dia izao, maninona no tsy mihetsika miteny momba an'izany ny fiarahamonina? Maninona raha mba atao interview izany? Inona no hitranga 20 taona aorianan'izao? Ho lasa zazavavy kely 26 taona ve izy? Misy ifandraisany amin'ny fiarahamonina ankehitriny ve izy? Nijery documentaire hafa ihany koa aho dia nanaovan'ny olona interview be mihitsy izy ity, lehilahy misora-tena ho alika. Jereko mihitsy izy manokatra an'ilay vilanin'alika dia mipetraka amin'ny tongotra aman-tanany ohatran'ireny an'ny alika ireny mihitsy sady mihinan-kanina. Ankoatran'izay, vao nijery fandinihana iray hafa koa aho tao amin'ny oniversite any Washington. Mandehandeha ity lehilahy ity dia manontany amin'ny mpianatra hoe, Hey! Ahoana ny hevitrao raha ohatra ka hoe izaho milaza fa sinoa aho? Dia hozy izy hoe, An, tena mety ka! Tsara ka! Dia nanatona olona hafa indray izy dia hoy izao lazainy hoe, Ahoana ny hevitrao raha ohatra ka milaza hoe za sinoa mirefy roa metatra? Dia hoy izy hoe, Ah! Tsara! Mety aminao izany! Dia lasa nanatona olona hafa indray izy dia izao no lazainy, Ahoana ny hevitrao raha ohatra ka za izao vehivavy sinoa mirefy roa metatra? Dia hoy Jesosy hoe, Tena mety aminao ka! Mieritreritra mihitsy aho hoe raha 20 taona lasa izay dia sady mangoraka mihitsy isika milaza amin'ilay lehilahy izay misora-tena ho zazavavy kely enin-taona hoe tsisy asa angamba ianao ka mba mila fanampiana arak'asa, marina ve? Fa isika izao izany tsy manana fitsarana maharitra izany. Fa tsy tahaka an'izany amin'Andriamanitra. Amin'Andriamanitra Izy dia hatrizay ka ho mandrakizay, ka ny teniny noho izany dia tsy miova. Maro ny olona no tsy manangana ny fiainany amin'ny mandrakizay. Ny fanontaniako dia izao, inona no ataontsika eo anatrehany amin'ny andro fitsarana? Dia hoy ianao hoe, John, tena misy marina ve ilay andro fitsarana? Tsy ny Hollywood ve no namorona an'izany e? Ary tsy ny olona ve no namorona an'izany mba hanakorontanana saim-bahoaka e? Tsia, tena misy mihitsy ny andro voatery hitsaran'Andriamanitra izao tontolo izao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ny tiako ambara dia ny fiangonana voalohany dia niresaka matetika mihitsy momba an'io zavatra io, jereo tsara ange ity e! Asan'ny Apostoly 17, Fa ankehitriny Andriamanitra dia mandidy ny olona rehetra amin'izao tontolo izao hibebaka, satria Izy efa nanendry andro iray izay hitsarany izao tontolo izao amin'ny fahamarinana amin'ny alalan'ny lehilahy iray izay voatendry, koa efa nanome vavolombelona ampian'ny olona rehetra izany Izy tamin'ny nananganany azy tamin'ny maty. Dia hoy ianao hoe tena aoka fa mampatahotra izany a! Aleo asehoko anao ny zavatra lazain'i Paoly eto. Mitory amina lehilahy atao hoe Feliksa izy sy Drosila vadiny koa nanatrika teo. Tsy lehilahy tsotra io fa governora io. Dia olona manana ny maha izy azy sady feno olona manana ny maha izy azy koa ilay efitrano. Jereo tsara ny zavatra nataon'i Paoly. Tsarovy fa olona tsy voavonjy izany ity eto. Ary raha nitory ny fahamarinana, governora nanaovany an'izany, ary raha nitory ny amin'ny fahamarinana sy ny fahononana ary ny fitsarana ho avy izy, ny fahamarinana sy ny fahononana ary ny fitsarana ho avy, dia raiki-tahotra Feliksa ka nanao hoe, Mandehana angaloha, hoy izy, fa rehefa malalaka aho dia hampaka anao ihany. Nampitahotra an'i Feliksa izy. Alao hilaza zavatra aminao aho, misy tahotra mahasalama ary misy kosa tahotra tsy mahasalama. Tsaroako tsara raha mbola tany an-tsekoly izay dia nanao lesona anankiroa izay momba ny zava-mahadomelina. Nampianarina anay ny voka-dratsin'ny zava-mahadomelina tamin'izay fotoana izay, ny resaka héroïne sy ny sisa Dia ambarako aminao fa tena nametraka tahotra mahasalama tato anatiko ilay izy, satria izaho mbola tsy voavonjy aho mpanenjika boaty nefa tsy nanatokatona an'ireny mihitsy aho tamin'izay fotoana izay. Ary izao ianao dia hianatra fa Andriamanitra dia miresaka amintsika momba ny andro fitsarana, ary niresaka an'izany mihitsy ny fiangonana voalohany. Tsy tahotra tsy mahasalama no ateraka izany, fa tahotra mahasalama. Fa ankehitriny tsika tsy miresaka an'izany zavatra izany mihitsy. Tsy miresaka an'izany mihitsy tsika ankehitriny. Afaka manao amen ve ianao? Tiako ary ianao izany izao handeha ho amin'ny fototry ny fianarantsika. Hebreo toko fahenina, ity no fototry ny fampianarantsika ho amin'ity boky ity. Hebreo toko fahenina dia izao voalaza, Aoka hilaozantsika ny abidim-pianarany amin'i Kristy, fa aoka handroso ho amin'ny fahatanterahana isika, ka tsy hanao fanorenana ny amin'ny fitsarana mandrakizay indray. Izao àry, araka ny mpanoratra ny bokin'ny Hebreo, ny fitsarana mandrakizay dia foto-pampianarana fanorenana. Eritrereto ange! Inona ny azonao eritreretina momba ny fanabeazana fototra? Any ianao mahazo ny akora rehetra hanangananao ny fahaizanao. Mianatra mamaky ianao, mianatra manoratra, manampy, manala. Marina ve izany? Azonao sary an-tsaina ve ianao mandrato fianarana an-tampony nefa tsy mahay mamaky, tsy mahay manoratra, manampy, na manala ihany koa? Sarotra be izany! Fantatrao ve fa maro ny kristiana ankehitriny miezaka manangana ny fiainany salama tsara, tsy misy ny fampianarana fototra an'i Jesosy Kristy, ny fitsarana mandrakizay? Io ny fototra araka an'Andriamanitra. Fanontaniana izany no apetraka hoe maninona no tsy miresaka momba an'io mihitsy tsika? Heverinao ve angamba hoe tena manana faniriana mirehitra momba an'ilay izy aho? Marina izany, efa herinandro maromaro nivavahako momba azy ity. Niresaka momba an'io andro io tsika satria namoha zavatra ao anatin'ny olona io. Napetrak'Andriamanitra ao am-pontsika ilay mandrakizay, ary ny fitoriana an'io no namoha an'ilay mandrakizay ao anatin'ny olona. Maharaka ve? Tsy miteny anglisy ve ianao na mahalala olona tsy miteny anglisy nefa mbola mila fampianarana hafa avy amin'i John sy Lisa Bevere? Mankanesa ary ao amin'ny cloudlibrary point org ary ao mivantana ary ataovy download ao ny karazana fampianarana. Safidio fotsiny ny fitenim-pirenenao. Safidio izay fomba tianao hakana ny fampianarana. E-book, hafatra amin'ny video, audiobook sy fampianarana, fandaharana fahitalavitra, Baiboly sy maro hafa. Tsidiho ary ny cloudlibrary point org. Eny ary, ny fitsarana mandrakizay no ho hitantsika eto indray. Samia manao hoe fitsarana mandrakizay. Izao an, ny olana rehefa mandre le teny hoe fitsarana ny olona, lazaiko aminao ny eritreriny, fanamelohana. Aleo vonointsika mihitsy manomboka hatreto izany zavatra izany. Ny teny grika enti-milaza an'io dia ilay teny grika hoe krima. Ao ve? Ny teny fototra enti-mamaritra io teny grika io dia fanapahan-kevitra. Ao ve? Avoitrako bebe kokoa izany miaraka amin'ireto dictionnaire izay nanaovako fandalinana ireto ary. Fanapahan-kevitra avy amin'ny fanadihadiana. Manasaraka, mandray fanapahan-kevitra sy manasaraka, manavaka ny tsara sy ny ratsy. Izany no dikan'io teny io. Raha miverina any amin'ny Hebreo toko fahenina izany tsika, dia io mihitsy izany no hitantsika. Somary hafa izany ilay izy. Koa aoka hilaozantsika ny abidim-pianarana ny amin'i Kristy, fa aoka handroso ho amin'ny fahatanterahana isika, ka tsy hanao fanorenana ny amin'ny fanapahan-kevitra mandrakizay indray. Izao, Manambara inona amintsika izany izany? Handray fanapahan-kevitra izany Jesosy rehefa mitsara ny olombelona sy izao tontolo izao, amin'io andro fitsarana io. Hanao fanadihadiana ny amin'ny singan-javatra rehetra ao amin'ny fiainantsika Izy. Na voavonjy na tsy voavonjy dia mizara roa izany ny fitsarana resahantsika eto. Misy ny fitsarana ny mpino, misy ny fitsarana ny olona tsy nandray an'i Jesosy mihitsy. Fa ny fanadihadiana ny fiainantsika amin'io fitsarana io dia hisy. Ka ny vokatr'ilay fanadihadiana dia fandraisana fanapahan-kevitra. Fantatrao inona ny ambaran'izany amintsika? Mandrakizay ireo fanapahan-kevitra ireo. Hainao ny dikan'izany? Tsy hisy fanovana intsony hatao amin'ireo fanapahan-kevitra ireo. Tsy hisy safidim-panapahan-kevitra na fijerena ifotony intsony. Haharitra mandrakizay io. Mahagaga izany. Afaka manao amen ve ianao? Fanontaniana manaraka tsy maintsy apetraka izany, Inona no mason-tsivana an'ilay fanapahan-kevitra. Tsy fantatrao ve fa zavatra tsara fantatsika izany e? Fantatrao ve fa Jesosy ange nilaza tamintsika hoe, jereo ange ao amin'ny Jaona toko faharoa 12, Jesosy dia nilaza an'izao hoe izay mandà Ahy ka tsy mandray ny teniko dia manana izay mitsara azy. Ny teny izay nolazaiko, jereo tsara ity, ny teny izay nolazaiko, izany ihany no hitsara azy amin'izany andro izany. Efa fantatsika ny endrika fitsarana. Tsy hisy fanambarana vaovao akory atao amin'izany ary tsy hisy zava-baovao ampahafantarina fa ny zavatra efa nolazainy ihany. Efa fantatsika izany ny mason-tsivan'ny seza fitsarana. Asa ny aminao fa tena mampientana ahy tsisy ohatr'izany ity. Fantatrao fa rehefa milaza hoe andro farany Jesosy eto dia teny hafa ilazana ny andro fitsarana izany. Hitantsika ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahafito ambin'ny folo izany. I Jakoba ihany koa dia manamarina an'izany zavatra izany. Nohamarinin'i Jakoba izany ny zavatra nolazain'i Jesosy. Rehefa mamaky ny Testamenta Vaovao tsika, izany hoe rehefa tena mamaky azy, asa raha fantatrao ny fomba fanambaran'ny Testamenta Vaovao ny tenany? Fomba roa, Soratra Masina sy Lalàn'ny Fahafahana. Izany no fomba fanambaran'ny Testamenta Vaovao ny tenany, ao ve? Jereo ny zavatra ambaran'i Jakoba. Na inona na inona lazainareo, manoratra amin'ny mpino izy izany eto a, na inona na inona ataonareo, dia tsarovy fa mbola ho tsaraina, ilay teny grika hoe krino no ampiasainy eto, amin'ny lalàn'ny fahafahana ianareo. Ilay lalàna izay nanafaka anareo. Fantatsika noho izany ny mason-tsivana. Tsy hisy zava-baovao tsy ampoizina intsony izany, satria ny zavatra hitako dia i Jesosy milaza an'izao hoe izao ny zavatra lazaiko, izao ny zavatra lazaiko. Rehefa lasa ny olona, fa Jesosy, fa izao no lazaiko. Ny tenin'Andriamanitra no mason-tsivana. Afaka manao amen ve? Maro be mihitsy ny mpino sy ny tsy mpino minia tsy mahalala ka mamela ity andro voatendry ity hamanatona azy, kanefa tsy mba manao fanadihadiana akory. Omeko ohatra mpitranga mihitsy ianao a, mba azahoanao azy. Hitanao a, taona vitsy lasa izay dia natao ara-dalàna ny fomba fampiasana ny drogue marijuana aty Colorado ary betsaka pharmacie moa aty a. Andeha ataontsika hoe mahita olona miainga avy aty Colorado ianao ka lasa tampoka mankany Singapour izy. Tena faly izy izany a, mbola tsy tany mihitsy izy. Za izany efa eo amin'ny 12 eo ny tany a. Dia fantatro tsara fa raha manondrana zava-mahadomelina mankany ianao dia fahafatesana mihantona ny sazy na atao mitovitovy amin'izany. Izany hoe tonga dia maty avy hatrany ianao izany ao a! Dia hoy ity lehilahy Colorado ity hoe, Eh, tsy maintsy maka namana vaovao aho izany e! Dia lasa hoentiny ilay valizy misy marijuana novidiany tamin'ny farmasia taty Colorado. Lasa izy nankany Singapour avy eo dia tena faly mihitsy izy a! Fa ny naman'olona izy dia hoe, Eh, misy sera aty a! Tonga dia milamina ianao amin'ity! Tonga dia any amin'ny fara-tampon'ny fiainana ianao! Nalefa tany am-ponja izy avy eo dia hoy izy hoe fa ahoana? Eh, nentina teo anatrehan'ny mpitsara tany Singapour izy dia hoy inona hozy izy ianao lazain'ny mpitsara? Maty. Dia hoy izy hoe oh, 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 inona tianao tenenina hoe maty? Maty? Fa inona no nataoko? Ianao mitondra zava-mahadomelina aty amin'ny firenenay ko. Fa inona no nataoko? Mitondra drogue aty amin'ny firenenay ianao ko. Fa inona no tsy mety amin'izany? Voarara aty Singapour izany. Tsy voarara kosa anefa ilay izy any Colorado. Tsy olana ze lalàna avy any firenenao fa ny lalàna amin'ny firenenay no olana. Fantaro tsara. Misy ny fanjakan'ny lanitra ary misy lalàna sy fomba amam-panao amin'io fanjakana io a. Mety tsy mety eto an-tany io a. Ilay Colorado dia tahaka ny eto an-tany. Ny Singapour kosa dia tahaka ny any an-danitra. Asa raha azonao ny zavatra resahako amin'ity ohatra ity? Noho izany, zava-dehibe ny tsy famelantsika izao andro izao handalo fotsiny. Tiako tenena, inona izany no tena tianao hatao e? Te hatahotra sy tsy hiraharaha ve ianao? Sa kosa te hahalala an'ilay Andriamanitra be fitiavana? Ilay Andriamanitra nanolotra ny fiainany teo amin'ny hazo fijaliana, maty ho antsika. Te hahalala izay lazainy ve ianao sa tsy te hahalala sady hiaina amin-tahotra? Safidinao izany. Tsy haiko aloha ny aminao fa za aloha te hahalala e! Tiako ho fantatra satria navelan'Andriamanitra ho fantatra ny zavatra izay lazainy. Manaova amen amin'izany. Tsara fantatrao ity. Vonona ve? Afaka miatrika io andro io am-patokiana tsika. Eo mihitsy ny toerana anaovana amen. Inona ny antony hoy ianao? Satria efa nilaza tamintsika tao amin'ilay lalàn'ny fahafahana izy. Jereo ny lazain'i Jaona, Raha velona ao amin'Andriamanitra isika, ny fitiavantsika, samia manao hoe fitiavana, dia mihatanteraka ara-bakiteny. Ilay teny hoe tanteraka dia matotra. Ao a. Mihamatotra ny fitiavantsika ary izany no ananantsika fahasahiana amin'ny andro fitsarana. Oh, tena tiako izany! Fa ho afa-miatrika azy amim-pahasahiana isika satria tahaka azy isika eto amin'izao tontolo izao. Hainao ve inona ny ambaran'izany amiko? Rehefa matotra amin'ny fiainantsika ny fitiavan'Andriamanitra dia izany ihany hanome antsika fahatokiana amin'ny andro fitsarana. Hitanao ny antony? Inona ny antony? Eny àry, jereo ity soratra masina ity, Jaona voalohany toko faharoa andininy fahadimy milaza hoe, Na iza na iza no mitandrina ny teniny sy ny hafany, ilay maharitra ny mandrakizay, dia tanteraka ao amin'ny marina tokoa ny fitiavana an'Andriamanitra sy an'Andriamanitra. Izao no fantaro, Tsy takatsika ny tena antsoina hoe fitiavana. Vao tsy ela izay no nivavaka dia hoy ny Fanahy Masina tamiko hoe, Ry zanako, maro amin'ny olona ao am-piangonana no endrika famaritana ny fitiavana fotsiny no ananany. Aleo hazavaiko aminao ny zavatra resahako. Raha manan-janaka ianao ka tsy mahay manavaka ny lehilahy sy ny vehivavy ity zaza ity, Misy koa moa ny zaza efa lehibe fa mbola tsy mahay ihany fa tsy maninona. Fa hoy ianao amin'ilay zaza hoe ny lehilahy izany an, misy tanana roa, misy tongotra roa, misy maso roa, misy orona iray, sofina roa, misy volo eo amin'ny lohany. Dia hanatona amin'izay izany ilay zaza dia hanondro hoe lehilahy io! Tsy lehilahy io fa vehivavy. Tsy nolazaintsika tamin'ilay zaza le tena fahasamihafana fa le ankapobeany fotsiny. Ka ny zavatra lazaintsika amin'ny fiangonana dia hoe fitiavana tsara fanahy. Eh, fitiavana any amin'izao tontolo izao ihany koa nge mba tsara fanahy e. Fitiavana dia mari-po, mba mari-po koa nge ny amin'izao tontolo izao e. Fitiavana tsy miavonavona, tsy misehoseho. Ny any amin'izao tontolo izao koa mba tsy manao an'izany. Indraindray ary tsika miantso ny olona hoe mianjonanjona mihitsy. Tsy tiantsika akory aza ny atleta rehefa tena mirehareha izay. Tsy tena sarahantsika mazava ilay hoe fitiavana izao tontolo izao, ilay phileo, sy ilay fitiavan'Andriamanitra. Indro ary, Jaona voalohany toko fahadimy ambin'ny fahatelo, Fa izao no fitiavan'Andriamanitra, dia ny hitandremantsika ny didiny, sady tsy mavesatra ny didiny. Hainao ny antony tsy mampavesatra azy e? Satria nomen'Andriamanitra antsika ny fahasoavany, io no manome antsika hery hankatò ny teniny. Tsy mahafinaritra ve izany? Tsy mahafinaritra ve hoa izany? Ny fanalahidy izany dia ny fahafantarana izay antenain'ilay Mpanjaka sady mankatò azy fotsiny amin'ny alalan'izany fahasoavana izany. Hitanao? Raha mitondra fiara amina hafainganam-pandeha 130 kilomètre à l'heure aho amin'ny toerana tsy mety amin'izany, dia tsy hanana fahatokiana aho. Tsy maintsy hijerijery polisy aho. Raha mandeha 60 kilomètre à l'heure amin'ny toerana mety amin'izany aho, dia milamina aho. Sady tsy hanana ahiahy ny resaka contravention izany aho na hoe hosamborina. Marina ve izany? Ao ve? Maharaka ve ianao e? Ny fahalalana izay andrasana aminao ny fanalahidy, izany no maha-manan-danja ny fandaniana fotoana amin'ny Teniny. Afaka manao Amen ve? Amen, amen, amen. Hianatra ianao fa tsy iray fotsiny ny fitsarana, roa ihany no omeko eto. Misy karazany roa izany an, dia ny iray dia an'izao tontolo izao. Misy ny fitsarana ny mpino. Fantatrao ve fa misy koa ny fitsarana ny anjely? Asa raha fantatrao fa handray anjara amin'izany ny mpino? Miresaka mazava tsara momba an'izany ny Baiboly. Noho izany, izao ny fantaro, ny apostoly Paoly izany dia manao ity fanambarana ity, Raha izaho dia mihazakazaka manan-tanjona amin'ny dingana rehetra atao, feheziko mafy toy ny atleta mamola-tena amin'ny tokony hatao ny tenako. Raha tsy izany dia mampatahotra ahy sao ho lavina aho rehefa avy nitory tamin'ny sasany. Hitanao ny zavatra lazain'i Paoly eto? Hoy izy hoe, Olona manana tanjona aho, hozy izy, sarihany mandrakizay izany aho, hozy izy. Raha jerenao ilay teny hoe sarihana, ilay famaritana dia hoe hetsehana. Ny dikan'io dia mitarika, mifehy, mitari-dalana, manome hery hihetsehana amin'ny. Rehefa tena mahatakatra. Ny mandrakizay tsika. Tsarovy fa feheziny ao amin'ny Teniny daholo ireo. Ny Teniny dia mandrakizay. Ny tany sy ny lanitra levona fa ny Teniko tsy mety ho levona. Rehefa mahatakatra sy mahazo tsara ny Teniny isika dia mitovy amin'ilay mandeha amin'ny 60 kilometatra isan'ora teo amin'ny toerana mahamety. Manana fahatokiana, fiadanana, fifaliana sady manana fahafenoana. Satria fantatsika fa faly amintsika ilay Mpanjakan'izao rehetra izao mahita antsika mandeha amin'ny lalany. Afaka manao Amen ve? Izao ny fanontaniana apetrako ary, inona no mitarika sy manesika ny fiainanao ety an-tany? Ilay mandrakizay ve sa izay eo amin'ny kolontsainao ihany? Ny fisainanao manokana ve? Mifototra amin'ny fahendren'Andriamanitra ve sa mampitaha ny tena amin'ny hafa isika? Mifototra amin'ny fombafomba ve? Mifototra amin'ny zava-mitranga tsy misy porofo ve? Mifototra amin'ny anganongano ve? Haharitra eo amin'ny seza fitsarana ve ilay fototra ananganantsika ny fiainantsika? Aleo aho hilaza aminareo ireo izay manaraka an'ity fampianarana ity, Za zany hoy niteny tamin'ny Tompo hoe ahoana Tompo ô no hampitako an'ity amin'ny taranaka izay misy ahy zao. Niteny tamiko Izy hoe ataovy izay nataoko. Milazà tantara dia ataovy manome ohatra amin'ny seza fitsarana ilay izy. Dia nomen'Andriamanitra ahy ity tantara ity, 82 na 83 pejy eo ilay izy ao amin'ny boky Sarihan'ny Mandrakizay. Io dia tantara mitondra hoe Afa-bela. Ary io tantara io dia efa nisy namaky sy nihaino izy io, nanatona ny orinasa Hollywood mihitsy izay dia namokatra azy. Fa io tantara io dia maneho ny seza fitsaran'i Kristy sy ny seza fiandrianana fotsy lehibe. Zava-dehibe ny fihainoanao an'io tantara io mialoha ny hidirantsika amin'ny lesona faharoa. Mandra-pihaona ary. Lesona voalohany niresahana momba ny mandrakizay, sarihiny mandrakizay. Rehefa tena voasarika isika, ho hafa ny fandraisantsika fanapahan-kevitra. Haharitra amin-javatra tsy ananantsika faharetana isika. Avy amin'ny fomba fijery hafa tanteraka no fijerintsika azy. Izao ny zava-mitranga, afaka miatrika an'i Jesosy amim-pahatokiana isika satria matotra ao anatintsika ny fitiavan'Andriamanitra. Inona ny fitiavan'Andriamanitra? Tsy hatsaram-panahy fotsiny na tsy fisehosehoana fotsiny fa fitandremana ny didiny. Ity ary ny zavatra tena manan-danja indrindra, ahoana ny ahafahantsika mitandrina izany raha tsy fantatsika akory aza izay ambaran'ny teniny? Te hampahery anao aho hihetsika aorianan'ny fandraisanao ny lesona voalohany. Jereo mihitsy ny Baiboly fa aza arahanao samirery. Miaraha amin'ny Fanahy Masina fa Izy dia Mpampianatra. Ho hazavainy aminao ny Tenin'Andriamanitra sy ny fiaran'izany amin'ny fiainanao amin'ity herinandro ity satria izay ataonao izao dia hamaritra ny mandrakizainao.